Led na hoe Billy Mahavibona za moa amin'ny tegna agnarako tegna izy. Rosa, Rosa ihany anaty film. Mandritra Jeremia, Kevin pseudo miara plus trois. Randrianambinitroa Marc Ludovic, fantanao amin'ny agnarana hoe Mister G agnatin'le film. Déjà, depuis toute petite, j'ai déjà une énorme curiosité à découvrir le monde du cinématographie. Donc, c'est devenu aussi un rêve pour moi d'être actrice. Plus trois partie igny nena anisan'ny expérience voalohany tanatina resaka film, de ny tohiny igny efa nagnana traikefa zany tamin'ny resaka script, resaka émotion, takeo koa réalisateur, producteur regny nanampy anay be tanatina resaka fanomanana raha jiaby. Raha hitako tegna degré tagnatin'ny passe io zagny e, le misôra be ty e. Za aloha possible mety nalany tegna trois paquets isaka tegna tournage, de somary ialagna tsiny kely koa zagny raha misimisy somary gafigafy na hoe teniteny ratsy agnatin'le film, fa zay zany mba hiezaka mba hoe le raha mi-se passe amin'ny tanàgna mihitsy atao agnatin'le film, de ho réaliste le raha. Misy différence be zany le Mister G sy le Bijo zany, satria personnage noentiko agnatin'le film zany le Mister G, fa za zany karaha olo jiaby miaigna andavanandro agnatina street jiaby hitanay retagny, mibalabala andala-pasika. De ndraindraiky koa zany ialagna tsiny amle teniteny ratsy, fa izy fa karaha an'igny zany le Mister zany, de niezahako niaigna zany le caractère an'le Mister zany.